efatra amin'ny fitopolo amin'ny zato sy efatra arivo sy fito alina sy enina sy dimy amby roapolo tapitrisa ny isan'ny mponina eto Madagasikara raha ny tatitry ny fanisana farany nataony Instat vehivavy no maro anisa. Nanamafy ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa tsy misy andoavam-bola mihitsy ny fampianarana eny amin'ireo EPP, CEG ary lycée manerana ny Madagasikara. Trano efapolo sy efajato tafo no tandindomindoza eny Manjakamiadana sy ny manodidina. Olona 9,000 no tokony hiala ny toeram-pinenany. Trano roa no efa nirodana hatry no maly arivo. Santiono vaovao televiziona malagasy atolotra Irene Ravololo Armanda. Misotranao sy misaraka amin'ny televiziona malagasy manolotra ny araba tompoklasy sy tompokivavy. Manasanao raha naraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Efa manakaiky ny ririnina eto amintsika. Tsy maintsy atao araka izany ny ifehezana ny valanaretina coronavirus tsy rongatra. Ny Kiandu androany ny gouvernementa malagasy niaraka tamin'ireo mpiara-miombona antoka namolavola ny drafim-pirenena hiadina amin'izay Covid-19 izay tetsy amin'ny ministera ny raharaham-bahiny tetsy Anosy. Nanangona ny vaovao Ambinitsoa Andriamaservelo sy Rija Rakotson. Ny raha mijery miezaka natao nandritra ny ady amin'ny valanaretina coronavirus ao anatin'izany ny fandaniam-bola ny zavatra vita ary ny ezaka manokana mbola ho atao na ny asa maika mandritra ny 3 volana ho avy. Ny fanapakevitra soka atao anatin'izao volana zao dia ny fahavononan'ny gouvernementa hanohy hatrany ny ezaka mba hiaditsika amin'izao valanaretina zao. Efa voavitsika ny valanaretina kanefa mbola tsy lefy tanteraka eto firenetsika. Hiditra ao anatin'ny fotoana mampangatsika ny andro atsika afaka voana vitsivitsy dia mila mametraka lamina vaovao zany atsika. Eto amintsika mba sanatry ny vavy dimilena tsy rongatra indray ny valanaretina. Ny tiana ambara ao anatin'izany vonona reo mpiara-monanto atsika rehetrarehetra reo ifanometanana mpitondra fanjakana ny amin'izay ezaka rehetrarehetra mbola ataontsika amin'izao fotoana zao. Tapaka fatohizana hatramin'ny volana Jiona ny fanatanterahana ny drafitra national maro lafy entina hiadina amin'ny Covid-19. Aorian'izay dia ho raisin'ny plan émergence de Madagasikara. Amin'ny fivoriana manaraka no anorana teti-bola ilain'ny sehatra asa tsirairay ilana fanarenana maika. 1.7 miliara ariary mo ny teti-bola ho ampiasaina. Kambana amin'ny gouvernementa fitombin'ny folo ny fiadidinan'ny repoblika ny solon-tenan'ny mpamatsy vola ny sehatra tsy miankina ary ny fiarahamonimpirenena moreto ny kondoha ireto. Izany mikasika ny ady amin'ny Covid-19 momba ny isan'ny mponina eto Madagasikara kosa nahitana fivoarany be ny isan'ny mponina eto Madagasikara tato anatin'ny 20 taona raha araka ny tatitra tamin'ny fanisambahoaka ankapobeny natao farany teo. Fantaro ary fa tamin'ny taona 2020 sy 2019 no nanaovana izay fanisambahoaka izay farany teto Madagasikara navoaka androany ny tatitra ny RGPH 3 na ny fanisambahoaka ankapobeny andiany fahatelo. Ny andinjiny vaovao entiny Babi Stéphane sy efatra amin'ny fitopolo amin'ny zato sy efatra arivo sy fito alina sy nety sy dimy amby roapolo tapitrisa isika mponina eto Madagasikara amin'izao. Manatombo ny vehivavy raha oharina amin'ny lehilahy. Amin'ny ankapobeny dia mipetraka any ambanivohitra ny mahery ny 20% ny malagasy. 17 faingo eny taona kosa ny taham-pahavelomana amin'ny ankapobeny izay miovaova araky ny mahalasy ny mahavavy. 17 faingo 7 taona ho an'ny vehivavy ary 17 faingo eny taona ny lehilahy. Ankoatra ireo toetoetra ankapobeny mponina dia hita taratra ao anatin'ity tatitry ny fanisambahoaka ankapobeny ity ihany koa ny antsipiriany momba ny isam-pianakaviana. Fantatrary fa miteraka efatra amin'ny ankapobeny ny vehivavy ampitaona manambady. Ny 13 faingo 300 ny zatovovavy latsaky ny 12 taona ihany koa no efa niteraka. Ankoatra izay
dia 7.5 isanjato ny mponina amin'ny ankapobeny no nahavita ny ambaratonga fototra amin'ny fanabeazana, 2.7 isanjato no nahavita ny ambaratonga faharoa. Ahafahana manitsy ny politika mpanjakana ho an'ny fampandrosoana ny fahazahoana ireo antotanisa vaovao ireo izay afaka ampiasaina ato anatin'ny volon-taona. Ny zavatra misy ny vahoaka malagasy dia any amin'ny tontolo ambanivohitra misy azy. Hitantsika teo fa manakaiky ny raiky amin'ny 20 isanjato mponina dia any ambanivohitra, 7 isanjato ihany no tendrenivohitra. Midika zany fa raha iady anaty iady fantrana atsika, raha hijery atsika ny politika eo amin'ny toeram-ponenina sisisy, tsy maintsy manao ezaka betsaka atsika ny tontolo ambanivohitra. Izay ihany nahafahantsika tena manana ny vahoaka malagasy ao anatin'ny fantrana sy mitondra ao anatin'ny sotram-pandrosoana eto Madagasikara. Mpiasa 5,4 no nampiasaina tamin'ny fanisam-bahoaka ankapobeny izay naharitra 3 taona. Nohon' izay hoe recensement zay nanarany tsy tokony hisy olona adino na zone adino na kely ara dia nakinonay tamin'ireo autorité locale ny commune sy ny district zay ndraikitra zay natsangana daholo ireo comité ireo dia zay vao niditra tsikelikely amin'izay amin'ilay asa teknika. Tsy ahivina moa fa ny taona 3,770 no nisy fanisam-bahoaka ankapobeny farany, 20 taona dia aoriana vao navaozina indray ny antotanisa momba ny mponina eto Madagasikara. Raha fehezina dia miazakazaka ny taham-pahaterahana teto Madagasikara tato anatin'izay 20 taona izay. Nisy fiatsarany kosa teo amin'ny taham-pahavelomana sy ny fidirana an-tsekoly ary mbola tatsany akamaroan'ny malagasy. Zay zany ny isantsika eto Madagasikara amin'ny ankapobeny. Fa manoloana ny tsaoha izay niely momba ny vola $100 tapitrisa izay nambara fa voaray ny fitondram-panjakana malagasy dia manitsy izany ny ministra ny toe-karena sy ny fitantanam-bola tsy marina io vaovao io fa tsaona ely. Babi Stéphane sy Rizarikotson ihany no hitondra ny andinindiny vaovao. Hitako ato amin'ny Facebook ato fa misy manery-tsao ary miopefy ireto mpanao politika sasany dia ho nivon'ny mpanohitra. Zao no lazaiko anareo tsy misy an'izany $600 millions azontsika amin'ny FMI zany. Aoka zava. Ho ataoko rentany rentanitreto sy ny vahoaka malagasy dia nareo mpanao gazety mba ampitaony amin'ny vahoaka tsy misy an'izany $600 millions zany fanampiana avy amin'ny FMI ka na hodikodin'ny fitondram-panjakana mba aoka malala menatra reto koa. Samy malagasy isika, samy tompona ndraikitra amin'ny teny aely tseroa aoka mba handanjalanja izay teny avoaka. Ny programa anasa izay mampietrakitsika miaraka amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena rehefa hitanareo tany amin'ny haino manjery zany dia ahafahantsika misitony tirage ampahany ary mihoatra n'izay ampahany tokony zoantsika eo anivon'ny tahirim-bola iraisam-pirenena zany ao ny $320 millions mbola ediny zany fa tsy hoe opelan-tanana akory. Ny facilité de crédit rapide efa azontsika tamin'ny herintaona indroa taona tsisy conditionnalité ezaka lehibe ataon'ity gouvernemanta ity zany. Herinandro ny fifandraisan-davitra fionana tamin'ireo mpianatra ho injiniera eny Vontovorona no nanokafan'ny ministeran'ny postra izany androany tamin'ny alalan'ny loha Barendasy mikasika ireo tetikasan'ny fitondram-panjakana ampandrosoana ny tontolon'ny fifandraisan-davitra eto Madagasikara na ny modernisation de Madagasikara ao anatin'ny velorano fa 1.2 Lemana Élysée eo amin'ny sariny Rodriguez Afmaly. Tetika zava-pandrosoana ny fifandraisan-davitra sy nomerika tanterahany fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao manerana ny Madagasikara no ivon'ny tafa notariny ministrin'ny postra sy fifandraisan-davitra tamin'ny mpianatra ho ingénieur eto Vontovorona amin'ny haha teknisianina dia izy ireo no handray antanana ny fanohizana ny asa fampandrosoana atao ankehitriny. Mila olona mahay mitantana projet. Zay hoe mba menara mahaiza mitantana projet. Mila mahay manao business plan. Hoe raha ohatra ka moa zany ka ho asiana hotspot amin'ny toerana raiky, inona mety vokatra ety na manao business model. Zay zavatra nizay tamin'ny voalohany. Raha ohatra raha koa amin'izay dia mila mahay
télécom mila mahay manao équipement ao amin'ny resaka varotra ao amin'ny resaka économique ao amin'ny resaka fahaizana mitantana zay a vo tonga amin'ilay hoe fahaizana ingénieur. tetikasa hotspot fametranao ifibojy manerana ny district famoronana ny application Cov Data hiadina amin'ny fiparitahany valanaretina Covid-19 Kere Data hanamorana sy handrindrana ny fizarana sakafo na fanomezana any amin'ny faritra misy Kere somby ny tetikasa tary ny ministère ny poste hanatanterahana ny velirano faha 1 modernisation de Madagascar. Zany zavatra rehetra zany dia mila raha teny hoe mila fototra ray mila sokola ray hitatana zany zay le application logicielle Cov Data ary manao an'izany zavatra zany dia tsy tokony olona hafa fa olona loatra nareo. Herinandro ny fifandraisan-davitra no iantsona ity herinandro diavintsika ity ka nasehon'ny ministry ny mpianatra ny votovorona nandritra ity fionany ity ny tanjona amin'ireo ezaka atao amin'ny fampandrosoana ny fifandraisan-davitra sy ny fifandraisana izany amin'ny fampiroboroboana ny toe-karem-pirenena traikefa ho entiny sy ny asa ho voaforony. Tenenivony Sena androany nidinika matra tamin'ny ambassadorny vondrona européenne Giovanni Di Girolamo. Io torakandro io ny filohan'ny antony mirandolona Hermanana Razavamaefa dinika izay niompana tamin'ny lafin'ny fifandraisana ara-politika sy ny toe-karena ary ny sosialy nanangona ny vaovao tetsy amin'ny antony mirandolona Bertrand Ranevmanana sy Stéphane Alphonse. Manandanja lehibe eo amin'ny fampandehanana raha-pirenena ny fionan'ny filohan'ny anteny-merandolona Hermanana Razavamaefa sy ny ambassador ny vondrona européenne Giovanni Di Girolamo teto amin'ny Lampananosy-kely. Ny vondrona européenne izay praiombonantoka voalohany amin'ny Madagasikara eo amin'ny lafin'ny toe-karena sy sosialy ary ara-barotra. Olana iombonan'izao tontolo izao ny Covid-19 hoy ity masovo ity saingy tsy atao anakana ny fampandrosoana atao izany eo amin'ny fanamafisana ny fiaraha-miasa. Qui devient encore plus important dans cette phase de pandémie. Comme vous savez, tous les pays du monde sont durement frappés par la pandémie. Madagascar s'est sorti relativement bien comparé à beaucoup d'autres pays. Mais bon, il ne faut pas baisser la garde quand même. Et là aussi, les effets économiques de toute façon sont arrivés aussi en termes de déploiement des manque des recettes touristiques. N'oubliez que Madagascar, après une période de trouble, a récupéré son statut de démocratie. Et donc, il faut continuer à le défendre en promouvant le dialogue, en laissant tout le monde s'exprimer, en même temps en donnant toujours comme priorité l'intérêt national. Taorina ny fifampiresahan'ny rotota dia nilaza ny filohan'ny anteny-merandolona fa manova zavatra betsaka eo amin'ny fifandraisany Madagasikara sy ny vondrona européenne ny finiavan'ny fitondram-panjakana malagasy mamany olana ara-politika sy sosialy ary ara-ekonomika. Verina tanteraka ny fitokisan'ny zao tontolo zao amin'ny Madagasikara na ny zareo amin'ny FMI zany na zareo amin'ny Union européenne zay avy niresaka nandritra fotoana maharitra teo tamin'ny tenanay dia nanambara mazava mihitsy fa mahatoky tanteraka zareo amin'ny hoavin'ny Madagasikara ary vonona tanteraka ifanometanana amintsika amin'ny lafin'ny fanarenana ny toe-karentsika, fanarenana ny lafin'ny ara-sosialy ary izy moa dia mbola nanamafy mihitsy hoe mba hirosoana amin'izany dia ilaina ny sy ny fandriam-pahalemana sy ny fitoniana eto amin'ny tany sy ny firenena dia ny tenanay moa eto amin'ny Sénat dia nanome toky fa hanao ny ezaka rehetra mihitsy mba hisiny ny filaminana, ny fandriam-pahalemana, ny fitoniana eto amin'ny tany sy ny firenena. Praiombonantoka rahabola tsy azo hidivirana ny vondrona européenne 2.25 tapitrisa euro ho fanamafisam-piaraha-miasa amin'ny firenena afrikanina no natotony eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana taona vitsy lasa izay. Ary amaranantsika ny tapany voalohany amin'ny fampalalam-baovao miditra amin'ny andiany faharoa indray ny fiara-miasa eo amin'ny tetikasa CASEF na ny croissance agricole et de sécurisation foncière sy ny INDDL mikasika ny fanohanana ireo vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana indrindra eo amin'ny sehatra ny fananantany ny Teamavavy Mamravoavson. Karatany misa roa tapitrisa no zaray ny tetikasa CASEF hatramin'ny taona 2024 ao anatin'izay dia isy ihany koa ny fampifanana n'ireo ben'ny tanàna sy ireo mpisehatra rehetra
Manodidina izay fananantany izay sy ny fampandrosoana eny fotony amina komuna 7 sy 700 manerana ny faritra 410 iasan'ny tetikasa. Ny teti-bola izay omena amin'ity fifanaraka azy ity dia eo amin'ny 3,102 millions ariary. Ny anisan'ny mampiavaka an'ity tohana ara-bola ity dia misy zavatra vaovao, anisan'izany ny fampiofanana momba ny approche genre, misy fanatsarana ny fomba fiasa izay raha miasa miaraka amin'ny ministère-ny aménagement du territoire sy ny travaux publics. Anisan'ny miara-miasa amin'ny fanatanterahana izay tetikasa izay ihany koa ny INDDL izay mifantoka amin'ny fampiofanana ireo vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana. Miompana bebe koa amin'ny fiofanana ireo tompon'andraikitry ny BIF, eo ihany koa ny tompon'andraikitry ny commune, ny ben'ny tanàna, ny président conseil. Arak'izany misy fiofanana maromaro atao miainga avy amin'ny formation des formateurs, isy ihany koa ny formation ho an'ireo animateur any an-toerana. Aritra 10 volana ny tetikasa izay vatsiany ny banky iraisam-pirenena vola. Misy ny fanaovan-tsony ny rahan'ireo tompon'andraikitra rehetra ho fanombohana ny tetikasa. Ato anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao isika, trano 700 sy 700 tafo no tandidomindozy ny ampamarinana tsy mialonjafy Ambohipotsy Manjakamiadana ary ankady lalana amin'izao fotoam-pahavatra izao. Efa nisy trano roa ny rodana omaly ariva ka manamafy ny antso avo amin'ireo ponina eny amin'ireo toerana avo ireo. Ny avy eo anivon'ny BNGRC mba anaraka ny fepetra ny jeraka ny mikasika izay Antsarakotomanana sy Mamy Ravoafison. Trano iray no avaozana ity ny anjera tamina trano mifanila amin'ny alady tokony ho tamin'ny 10 ora mahery teto Asaondra Fokontany Manjakamiadana ity. Andro vitsimonja taoriana nametrahany BNGRC saina mena manambara loza amin'ny tatao tety amin'ny faritra ambony noho ny rotsakorana. Ramatoa iray no voatsindry ny trano ka voatery nosokiriny fokon'olona sy ny pompiera ny BNGRC sofa tsy nisy ny ainana foy tamin'izy efa mianaka iray trano. Ny tena atahorana hoy ny teknisianina dia ilay atao hoe effet domino. Le effet domino zany raha misy mirodana aty ambony dia mety rotsaka makany ambany, dia mety andravany any ambany ihany koa. Nanome fepetra ny BNGRC any Fokontany sy ny ULGRC ety anivon'ny Fokontany mba anentana n'ilay olona rehetra zay mipetraka amin'ny trano efa antitra aloha mba miala moramora mandritra ny fotoam-pahavaratra. Tanina zany tsika Fokontany, tsika fokon'olona zay ao anatin'ilay filazana lozamena mba anaraka atsaka sy andavany fepetra iarovana ny aitsika zany. Anisan'ireo trano efa mitritra ity ho faindry Sandrina ity. Mbola tsy tafiala ato aloha zareo hatreto na dia efa miaina anaty fitaintainana andro aman'alina aza amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Efa mieritreritra ny miala izay. Rehefa mahita dia efa ela ihany izay netrehitra hoe hifindra amin'ilay oro ohatr'izany. Inona no mahatonga anareo mbola tsy tafiala hatreto aloha? Mbola tsy mahita trano. Manahoana izao ny fitaintainanareo amin'ny zava-misy ety indrindra atahorinan'ilay nisy trano niotsaka tety akaiky tety? Tebiteby dia tsy dia matory firy amin'ny alina. Inona tena mahatonga anareo tamany ety? Mahatonga ny tamana eo amin'ilay fiarahamonina mahafinaritra. Ry Anitra kosa efa tapa-kevitra hifindra trano any amin'ny fianakaviana. Tsara efa any Andohalo. Any amin'ny fianakaviana fianakaviana. Rojajotsaka ny tany. Na izany aza, hatreto ny se Fokontany Manjakamiadana, raha neto amin'izy ireo manokana dia tsy mbola nisy olona nampilaza atao amin'ny Fokontany fa hifindra trano aloha manoloana izao loza mitatao izao. Tsy mbola nisy aloha ny olona mifindra monina hatreto fa ny fanetranana foana no ataonay. Hoe raha fantatrareo ny toerana misy anareo fa atahorana dia na ianareo no mifindrany amin'ny fianakaviana na ianareo manantona Fokontany. Ny toerana izay ametrahana ny Trabona aloha hatramin'izay dia ao an-tany malalaka ny EPP ao Ankadinandriana. Tsy maintsy mampandre ny BNGRC zahay ahafahana mahazo an'ilay tanty ametrahana azy. Fa ny trano aloha ny commune moa zany nefa nilaza fa hoe misy trano azo ametrahana an'izy ireo. Efa nisy ny fampilazana, fampitandremana ary mbola amafisy ny tompona andraikitra fa trano 700 tafo no aina hiaran-doza ety am-pamarinana tsy mialon-jafy Ambohipotsy Manjakamiadana Ankadilalana.
taorian'ny fanadihadiana lalina raha ho an'ity fitoam-pavaratra ity. Eo zany toerana tena atao hoe ahina betsaka ny hoe efa simba ny nofotany a efa ataorana ikodia fotsiny ny vato a dia zay tsy misy vahaolana azontsika atao afa-tsy ny fialana amin'ny toerana farafaharatsy zao fahavaratra zao. Ary io koa raha mbola tiako mitenenina tsy hoe tapitra ny volana avril na mois de mai no tapitra ny fahavaratra de hoe tonga de miverina avy hatrany tsy atopo. Aleo miandry kely ray volana teoriana raha zay vao raha ohatra ka tsy maintsy miverina eny amin'ireny toerana reny. Fa izaha eto amin'ny BNGRC dia mbola manana foana hoe tsy misy olona tokony hipetraka intsony amin'ny toerana iny satria tena efa hoe danger imminent loza mitatao ny zavatra misy amin'izao fotoana izao. Mba hisorohana izany loza izany dia efa manomana toerana vonjy maika ny ministeran'ny mponina ho an'ireo tsy afaka mifindra any amin'ny fianakaviana na manofa trano amin'ny toeran-kafa ka ny fokontany no mandamina izany. Zava-misy amin'izao fahavaratra izao iny fa tafiditra ihany koa amin'ny tatitra vokatr'ilay oran'ny kija ny sesy ho an'ny teto Antananarivo renivohitra. Nisy ihany koa ny faritra vitsy hafa nisy fiantraikany betsaka izay oran'ny kija ny sesy nandritra ny 7 andro izay toy ny tany Amparafaravola faritra Alaotra Mangoro nisy trano zatafo no dibo-drano olona 770 traboina vokatry ny fiakaran'ny rano tamina digy iray vaky tamin'ny taon-dasa nefa mbola tsy vita hatramin'izao. Tsy maintsy nametrahana trano ilay nipetrahan'izy ireo ary nandefasan'ny BNGRC sakafo ihany koa ireo traboina. Tapaka ihany koa ny lalana RN 3A noho io digy simba io. Ankoatr'izay any Befandriana avaratra any amin'ny faritry Sofia dia tapaka ihany koa ny lalam-pirenena faharoa amby 30 mampitohy any Befandriana sy Antsohi. Izay amin'ny ankapobeny zany ny vokatr'ilay 7 na ilay hoe 7 andro ny sesy nisy rotsakorana araka ny tatitra avy amin'ny BNGRC ihany. Manodidina izay ihany miakatra ny haavon'ireo renirano eto an-drenivohitra hatramin'ny sy ny orana tsy niato nandritra ny 7 andro tsy mbola mahatratra ny haavo mampatahotra akory hoy ny avy eo anivon'ny Apipa nijery ny mikasika izay indray natao mayavy. Ny zakany mafy toy ny olombelona mitady rano hosotroana ihany koa ny renirano teto an-drenivohitra nandritra reny fahamainana tsy nisy ny rotsakorana ireny hoy ny avy eto amin'ny Apipa satria samy ny iba avokoa ny ahavon'ireo renirano na ikopa na isisony eny fa na ny any Bevomanga. Nampiaina an'ireo renirano ireo nefa ny fisiany rotsakorana tsy niato nandritra izay herinandro izay. Manomboka miakatra ny ahavon'ny renirano ary misy ihany koa ny mari-pandrefesana amin'ny rotsakorana izay efa manome salanisa amin'izao fotoana izao. Raha tamin'ny volana janoary, raha volana lasa tahaka an'izao 10 volana janoary dia misy miiba ny ahavon'ny renirano. Raha ny refy tamin'izany latsaky ny -0,20 mètre, izany hoe latsaky ny 20 centimetatra ambany mihitsy ny ahavon'ny renirano tamin'izany fotoana. Ankehitriny izy efa misy 20 centimetatra ambony mari-pandrefesana ny ahavon'ny rano amin'izao fotoana izao ho an'ny ikopa eo anosy 100. Ho an'ny renirano sisony eo ampita-tafika kosa raha miiba -0,12 mètre izy tamin'izany fotoana izany ankehitriny izy efa mananika ny 1,20 metatra sy 20 centimetatra amin'izao fotoana izao, izany hoe efa misy fiatsarany ny ahavon'ny rano. Na izany aza dia mbola tsy tonga amin'ny haavo tokony antsoina fanairana izany satria mbola amin'ny antoniny ny refin'ny fiakaran'ny rano. Asany Apipa ny fanairana ny olona amin'ny fiakaran'ny renirano izay indrindra no mahatonga ny Apipa miandraikitra an'ireo mari-pandrefesana ahavon'ny rano sy mari-pandrefesana ny rotsakorana ireo. Raha ohatra eto ikopa no resahana mari-pandrefesana nosy 100 dia eo amin'ny 3 metatra eo ny fanairana loza manambana, loko mavo izy amin'izay fotoana izay ary eo amin'ny 3 metatra sy 50 ny fanairana loza mitatao, loko mena. Renirano sisony ampita-tafika 3 metatra sy 50 izy loza manambana, loko mavo ary eo amin'ny 9 metatra izy loza mitatao, loko mena. Farany any Bevomanga amin'ny reniranon'ny ikopa izany any ny fivarianan'ny rano eto Antananarivo sy ny manodidina rehetra. Rehefa mananika ny 4 metatra ny ahavon'ny rano ao amin'ny Bevomanga dia loko mavo izy izay
loko loza manambana ary raha mananika ny 1 metatra sy 10 dia loza mitatao loko mena. Raha misy ny fiakarana mahatratra ireo rehefa ireo dia tsy maintsy hampandre ny rehetra ny apipa manomboka ny fitondram-panjakana sy ny ratsamangaiky any rehetra. Raha ny eny amin'ny faritra iva kosa no asiana resaka dia mety ho ny fahatsetsena n'ireo lakan-drano manodidina no mampiakatra ny rano any amin'izy ireo satria mitady lalana ivoahana ny rano hanika ireo toerana iva rehetra no mahita faisana amin'izany. Tsara ny malamarika fa efa tsy anatin'ilay fito na ilay fito andro irotsahan'ny orana intsony isika manomboka amin'ity herinandro ity araka ny fanazavana ihany fa tsy ahina hiteraka rivo-doza ilay tangoron-drahona mitoetra ao amin'ny lakan-dranony Mozambika saingy raha imaso akaiky kosa ny fivoarany ranonambarany avy eo anivony sampana mpamantatra ny toetrandro. Vola Ravarazoa, Jakira Kotomanga. Efa tapitra tamin'ny 420 ora lasa teo ilay fito izay nabetsaka rotsakorana saika manerana ny nosy indrindra fa ny teto andrenivohitra hiditra amin'ny vanandro fa avaratra tsotra indray isika mandritra ity herinandro ity somary ena izay rotsakorana izay rano nambarany ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Amin'ity herinandro iray manontolo ity zany amin'ny ankapobeny aloha mbola manjaka kely aloha zany ny tsioka avy any avaratra zay manakorotana kely ny toetry ny androntsika amin'ity amin'ny faritra avaratra andrefana sy aty amin'ny atsimon'ny nosy. Ireo zany somary mitoetra kely ho an'ny anio ny rapitso hatramin'ny larobia maraina any zany fa somary misinda kely izay toetrandro mikorotan'izay ho an'ny manomboka any amin'ny avaratra aloha izy voalohany dia mitatra tsikelikely mankaty amin'ny faritra anatiny amin'ny afovoan-tany dia mety hiverina ihany nefa n'izay rotsakoran'izay any alina any raha miresaka tsika ohatra hoe ny andron'ny alakamisy mety ahitantsika rotsakorana ihany zany any amin'ny alakamisy alina any dia mety maimaina indray ny zoma dia mety na makany amin'ny farany herinandro. Mahakasika ilay tangoron-drahona miforona ao amin'ny lakan-drano Mozambika kosa indray tsy hisy ny fiantraikany amin'ny toetrandro ankapobeny fa somary ampikorotana ny eny amin'ny faritra hafa. Ity tangoron-drahona ato amin'ny lakan-drano Mozambika ity dia mbola hatreto aloha zany mbola tsy misy zavatra azo resana firy mahakasika azy mbola araha maso hatrany zany mety fivoarany izy moa zany any anaty tany misy ny fohibeny amin'izao fotoan'izao. Tangoron-drahona izy zao no mamaritra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny amin'ity ilany andrefan'ny nosy ray manontolo ity dia ny atsimon'ny nosy dia midina mandeha mena atsimo izy io amin'ny ankapobeny dia izay no somary mampihiratra kely ny aty amin'ny tapany avaratra dia rehefa mivoaka an-dranomasina moa izy dia ho hita eo indray ny mety mbola ho fivoarany hoe hitondra rahona mbola hitondra rahona aty amintsika miankina amin'ny ivony miankina amin'ny zotrany. Araka izany dia tsy niteraka fiforonana rivo-doza fa kosa nisy nahatsara azy ny fandalovan'ilay fito tamin'ny herinandro teo indrindra fa ho an'ireo faritra voasokajy maina tanteraka nandritra ity volana febroary ity toy ny tany amin'ny faritra loatra mangoro. Mifarimbina ireo mpitandron'ny filaminana amin'ny famogorana ireo fitaovam-piadiana ampiasain'ny jiolahy basy anjatony maro indray no tratran'ny tafika malagasy izay naseho tetsy amin'ny etamajoro Andohalo. Griffin Bakoliniana. Tsy azo avela eo am-pelatanan'ireo olon-dratsy fa loza mitatao any fandriampahalemana ny fiparitany fitaovam-piadiana entin'ireo jiolahy manao ny asa ratsiny. Samy manao avy andohan-drahany amongorana azy ireo noho izany ny mpitandro filaminana. Manaraka lalàna ny fanangonana an'ireto basy ireto. Tsy mora ny maka an'ireny fitaovan-ireny am-pelatanany fahavalo. Ny mampalahelo dia izao mbola misy any tompona andraikitra tsirairay any ambadibadika any. Mbola miraitsy kombakomba fa za koa za dia etitra ny teniko. Raha basy azo mandritry ny opération izy izany mamebaiko récupérena reny basy reny dia aterina aty amin'ny etamajoro ho amarinina dia aterina mivantana eny amin'ny tompona andraikitra eny amin'ny dilsa ary misy fotoana anapotena izay tsy misy baiko afa-tsy zay. 420 ireo basy voango ny tafika malagasy tamin'ny toerana 3 samihafa ny ZRPS Alpha 2 ny faritra Andilamena ho an'ny faritany miaramila fahatelo ary ny RM4 izay ahitana fusil d'assaut 420, MAS 36 N fusil de sas 220,
pistolet iray, fusil de fabrication locale 20, pistolet fabrication locale 40, boîte chargeur ho an'ny fusil d'assaut 40 ary cartouche de 7,62 mm 4. Ny maka ny tony zany araka nazavaiko teo misy endriny roa foana nazavaina taminy na io durant ny opération zany hoe rehefa resa ny fahavalo de récupérer ny miaramila mibasina tratra amin'izay toerana mety atratrarana azy na eo anaty trano na ny fanaovana fanarahandy ny action ny miaramila zay manomboka tonga amin'ireny jaune rouge reny de manomboka me jaune fotsy reny de zareo efa tonga amin'le fahatongavatsaina dia namerina mibasy amin'ny sitrapony na mbola misy any faritra sasany any de nidina miaramila zay nahazoantsika nreto fitaovany reto enao zao ve de manaiky mihitsy hoe toty ny basinao ino na tsisy olona anaiky an'izay mihitsy fa tsy maintsy miady miaramila zay nanaova mively rano ho an'ny tanyrazana. Misy amin'izy ireo ihany koa basy tsy ara-dalàna naterin'ny tompony na dia eo zany ezaka ataony mpitandro filaminana dia miantso hatrany izy ireo amin'ny fiara-miasan'ny tsirairay mba ahafahana mamongotra tanteraka ny asan'ireo olon-dratsy. Eo amin'ny lafiny fampianarana sy fanabeazana fanapa-kevitra maromaro no noraisin'ny fitondram-panjakana malagasy tamin'ity taona ity anamaivanana ny fahasahirana ny ray aman-dreny amin'ny fampianaran-janaka teo ny fandefasana ny caisse école ny fanomezana subvention ho an'ireo mpampianatra fa indrindra ny fampianarana amin'ny sekolim-panjakana 0 ariary na koa hoe tsy misy vola loha mihitsy tojo fanomezana Andry Rajaonarivao. Tsy misy vola aloha intsony amin'ny fampianarana ny zaza malagasy eny anivon'ireo sekolim-panjakana hoy ny avy eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Efa noraisin'ny fanjakana avokoa ny vesatra isan-karazany tamin'ny alalan'ny fandefasana ny caisse école ho an'ireo EPP CEG ary manomboka izao nomena izany ihany koa ny eny anivon'ny lycée. Eo ihany koa ny subvention ho an'ny mpampianatra efa mpahazo izany ary ho an'ireo mpampianatra tsy misitraka ny subvention na ny non-sub dia misy ny fanampiana manokana omena azy ireo. Misy amin'ireo ray aman-dreny ihany koa anefa nangataka teo anivon'ny ministera fa mbola te hanampy ireo mpampianatra amin'izao vanim-potoanan'ny krizy izao. Neken'ny ministera ny fangatahana izy ireo saingy misy ny fepetranapetraka. Tsy maintsy manao fivoriam-be zany zareo assemblée générale zay mba te hanampy amin'ny fagnifanan'ny mpampianatra non subventionné ato amin'ny sekolinay dia manao fivoriam-be zany zareo ary tena fivoriana ankatoaviny rehetrarehetra zany hoe misy procès verbal miakatra ty amin'ny ministère foibe ary ty ministère foibe misy ny sampana ndraraha mikarakara ny atao hoe encadrement ny inspection direction mihitsy izy misy ny atao hoe IK unité de contrôle et audit dia ampiakarina ty le PV alohany andeha anao io karazana fanarahan-jareo any io malalaka dia malalaka ary tsy misy teritery tyo ho fanapahan-kevitra zay ho ataon'ny ray aman-dreny ty. Efa eo mpandrafetana sy ampana-marinana ny lisitra ho an'ireo mpampianatra non subventionné ireo amin'izao fotoana izao ny ministera ny fanabeazam-pirenena ka orin'izay no anomezana ny fanampiana manokana ho azy ireo. Efa tsy misy vola loha araka izany ny fampianarana eny anivon'ny sekolim-panjakana fa tsy maintsy atao kosa etsy andanin'izay ny fanatsarana ny fotodrafitrasa vaovany olan'ny mpianatra amin'ny EPP Anosy Arivo Ambohimanga Rova nahazo fotodrafitrasa vaovao izy ireo. Norosoa Randriamanana sy Lemana Elize no nanangona ny vaovao. Tafatsangana ny efitrano sekoly vaovao miisa 2 eto amin'ny EPP Anosy Arivo trano fanampiny izy ity izay samy feno W avokoa analaolana ny sekoly amin'ny fahabetsan'ny mpianatra anaty efitra iray ny nahavitany ny fotodrafitrasa. Ny atao ato classe 10e satria ny 10e no be dia be ihany koa. 10e section anankiroa misy 76 élèves de misy 4 par table zany amin'izao dia izao izy zany mba afaka misitraka malalaka tsara. Farobe zay fa tsara be le tableau dia zay mazoto mianatra be satria sady malalaka ny tsara. 10 tapitrisa ariary mahery avy amin'ny Addison Foundation avy any Irlande avaratra sy ny fianakavian'ny Murphy mpiara-miasa amin'ny Madagascar Development Fund no nahafahana nanangana ny efitrano fanampiny. Nitondra ny anjara birikiny koa
ny ray aman-dreny ny mpianatra. Zay ny antoka ny vato-kely sy ny fasika dia manevra ny ray aman-dreny manao partour vita soma tsara moa izy ity. Raha taloha zany azo lazaina hoe 50% ny taham-panadinana amin'ny CPE dia zao asanay no milaza fa efa nahita 100% zay tamin'ny CPE farany teo. Ankoatr'izay dia nanome fitaovam-pianarana mitentina 7 hety sy 7 tapitrisa ariary mahery ny Addison Foundation ho an'ny mpianatry ny EPP Anosy Arivo ety amin'ny commune Ambohimangarova. Mpianatra miisa 700 noraisina ara teknikan'i Zoma teo ny efitrano vaovao ny sekoly izay notronony ny taleny kabinetra ny ministera ny fanabeazan'ny pirenena. Misaotra amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana amin'ny fiara-miasa izay nataonareo tamin'ny ministera sy ny fanolorana n'izao fotodrafitrasa izao izay ahafahanyreto mpianatra marobe misitraka izany antsoina hoe fanabeazana tsara kalitao zany. Ny EPP Anosy Arivo dia sekolim-panjakana ny orina voalohany taty Avaradrano araka ny fanazavana. Tiany mbola zaza na ankizy dia efa hita fa manana talenta manokana ny olona iray. Notrandrahana izany talenta izany tamin'ny alalan'ny fifananana teo amin'ireo zaza Kamboty sy sahirana ara-pivelomana eo anivon'ny akany Soamiely ao Ampitatafika. Norosorandriamanana sy Fenorandriamalala no nanangona ny vaovao. Tafiditra tao anatin'ny laharana 5 voalohany ny faninana mivelam-ponga teto Antananarivo ny ankizy teto amin'ny akany Soamiely Ampitatafika. Talenta miafina no foazin'ny mpanabe iray no nahafahana namantatra ny fahaiza-manao ny tsirairay. Fikambanana ny Andohana zany fikambanana nampy ny ankizy sahirana nanampy ny ankizy sahirana amin'ny resaka sakafo fampianarana amin'ny ankapobeny indrindra fanetsiketsehana ny talenta mba ahafahany izy ireo mampivoaka ny talentany mba hanao zavatra soa. Ny mpively amponga mirindra ny Soamiely izay ankizy nobeazina tato ny volavolaina tato efa manana izay groupe kely zay zany. Napetraka ho raim-piazy ireo Itselonina Bihira. Miisa 100 ny ankizy beazinato ary izy ireo ihany no volavolaina ho lasa mpanabe. Izao moa za zao raika 12 taona no efa tato any Soamiely dia zao lasa mpikarakara lasa mampianatra ny ankizy aty aoriana zay. Izy moa nanapo hoe anjay androany ianao iresaka amin'ny tselona iarety eny amin'ny tselona. Ny maha izy azy ireto ankizy no trandrahana rehefa hita izany dia ino no entina mitondra ny fiainany mba tsy ampitombo isan'ny mpangataka eny an-dalambe sanatria fa ifanohitra amin'izay azy ny hoavin'izy ireo. Miely, soa, miely, soa, miely. Lafim-baovao hafa atsangana any Maintrano renivohitra ny faritra Melaky ny selule ikirakira ny fandraharana vato sarobidy ny vohitra io tamin'ny fikonan-doha teo amin'ny manam-pahefanana an-toerana sy ireo mpandrahara ary ireo mpitrandraka vato any an-toerana ihany koa ny namanay Aurélia Rafringa. 420 amin'ireo mpitrandraka vato manodidina ny 200 aty amin'ny faritra Melaky hatreto no mandohetra ara-dalàna. Hampidirina tsikelikely hanara-dalàna ireo mbola miaina ao anatin'ny gaboraraka. Nampahafantarana azy ireo teto ny lalàna rehetra tokony izorany. Etsy andaniny mangataka fanamorana ny fomba fahazahoana permis ireo mpanangom-bokatra. Io hasarotany io manko anisan'ny fototry ny gaboraraka aty an-toerana. Tokony asia bureau-ny BCMM eto mba hamorana zay, hamoray zany ny petit opérateur mba hiditra amin'ny ara-dalàna satria zahay izao zany tsy maintsy miankina amin'olo misy permis, mana dossier, manao accord aminy mba hahafahanay mitrandraka zany. Mafaijijo commune iray ahitana mpitrandraka karazam-bato Agaty hatramin'ny taona 2012. Tsy mbola misy manana perimetre hatreto ireo mpitrandraka hatramin'izao. Mbola tompony mangatakatiny ihany koa ny commune. Olona be dia be kosa ny velomina ao anatin'ny kariera io manandrivona kanefa anisan'ny mampiegna kosa ny asan-dalo izy io. Eo zany ny olana bevata aminay agnivon'ny commune Mafejijo. Raha ohatra ka lany io vato io dia andehazako commune Mafejijo nefa tsy misy
tanberim-bidy mazava. Hatsangana ny selila ato amin'ny faritra melaka hoy ny gouvernora Patrick Ratsitoara mba hanatsarana izay tontolo ny fitrandrana vato izay. Ny fangatahana ny bureau d'administration minière sy ny référent zany eto amintsika dia efa nandeha tany amin'ny ministera izay efa nahazo valiny na afa-po fa ho tonga amin'ny maintany. Ao anelanelan'izay anefany tsy maintsy atao koa ny fandrosoana mba tsy isiny ny gaboraraka sy isiny ny fanatsarana. Tapaka zany androany fa hisokatra zany sy ho atsangana zany ny cellule zany amin'ny amélioration zany ny secteur minier. Io zavatra io zany dia ho taritin'ny faritra fa ho alaina daholo ireo partie prenante rehetrarehetra hiaraka hanao sosikevitra sy hanatsara. Fiara miasa mitohy mandavataona izay mitanjona amin'ity atrikasa fanomboana ity, tanjona ny sintona ireo mpitrandraka ho amin'ny sehatra ny ara-dalàna hatrany. Eo amin'ny lafiny finoana vetivety afatry ny RCV-Antananarivo Monseigneur Audon Marie Arsène Razanakolona ho amin'ity taona 2024 ity niompana amin'ny fandalinana ny finoana ho an'ny fankalazana ny faha-90 taona ny idiran'ny finoana teto amin'ny diocèse n'Antananarivo. Notsindriny mafy ny firoborobon'ny fitaovan-tserasera samihafa sy ny fampiasana ny teknôlôjia mivoana amin'ny tokony ho izy izay miteraka fisaraham-bazana sy fifandosona rakevitra eo amin'ny olombelona ka mila fandanjalanjana afatra izay natokana indrindra ho an'ny ankonana isan-tokantrano. Ny maresaka any ivelany nodimandry teo amin'ny faha-90 taonany i Carlos Menem, filoham-pirenena Argentin, tamin'ny faraparan'ny taona 20 tanoany. Ankoatr'izay miverina indray ny valanaretina Ebola any Guinée. Nijery ny mikasika ireo vaovao iraisam-pirenena ireo Nalso Andriamasinoro. La menace d'Ebola plane à nouveau sur l'Afrique de l'Ouest. Misy trangana Ebola indray eto Guinée, 7 isan'ny olona mitondra ny tsimokaretina, 3 hafa namony ainy. Raha ny fantatra, nisy olona iray matin'ny Ebola tamin'ny faran'ny janoary lasa teo, ka fifampikasoana nandritra izany fotoana izany no nampiparitaka ny aretina. Nandefa fitaovana isan-tsokajina sy vaksiny, isorohana ny fiparitahan'ny ity valanaretina ity ny OMS. Ho an'ny Repoblika Demokratika amin'ny Congo, olona 4 no mitondra ny tsimokaretin'ny Ebola. Lindro nitondra ny Argentine ny Carlos Menem, nanomboka ny Jolay 7 hatramin'ny 10 Desambra 7 5 taona kosa izy teo amin'ny toeran'ny loholona ary efa governoran'ny La Rioja eto Argentine nandritry ny 5 taona. Nanamarika ny Carlos Menem ny fampiarana ny politika neoliberal. Ankoatr'izay ny lafin'ny toe-karena izay nitontongana tamin'ny taona 2010 raha nisy filaminana talohan'izay. Efa voaheloka higadra 7 taona izy tamin'ny 2012 noho ny fanaovana varomaizina fitaovam-piadiana. Milona nefa ny raharam-pitsarana ka tsy tanteraka izany. Mbola voaheloka higadra 3 taona indray Carlos Menem tamin'ny 2012 saingy afaka noho ny immunité parlementaire nananany. Nodimandry ny 14 febroary 2024 ity olo-mpanjakana Argentin ity teo amin'ny faha-90 taonany rehefa notsaboiny nandritra ny volana maro. Tapitra ny fampalalam-baovao isaorana ianao nanakatra amin'ny farany mametraka ny veloma mandra-piona mirary soa ary toklasy tompofavy.